Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falimeraba tsika riavako malala tratra ity sabotsy fa 7 ny volana Mey ity. Ny valahatronantsika anio dia ny filazantsaramaso manaraka ny lioka toko 10, lioka toko 10 andininy 20 ka hatramin'ny 20 amin'ny anaran'i Jesosy. Kanefa aza mifaly ianareo satria manaiky anareo ny fanahy, fa mifalia satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Tamin'izany ohatran'izany dia ravoravo tamin'ny fanahy masina Jesosy kiranao hoe mideranao aho raiko, tompon'ny lanitra sy ny tany, fa efa nafenonao tamin'ny endry sy ny manan-tseny izany ka nasehonao tamin'ny zaza madinika. Eny raiko fa izany no sitrakao. Ny zavatra rehetra dia efa natolotry ny raiko aho, ary tsy misy mahalala ny zanaka afa-tsy ny ray, ary ny ray afa-tsy ny zanaka sy izay tian'ny zanaka ny honazy. Ary nitodika tamin'ny mpianany izy dia nilaza tamin'ny manokana hoe sambatra ny maso, mahita izay hitanareo, fa lazaiko aminareo fa mpaminany sy mpanjaka maro naniry ahita izay hitanareo fa tsy nahita, ary naniry hare izay renareo fa tsy nahare. Ray masonao manamasinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Andininy 20. Kanefa aza mifaly anareo satria manaiky anareo ny fanahy, fa mifalia satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Avy nanao tatitra tamin'i Jesosy ny fitopolary avana rehefa ny rainy hitoriteny sy hitety vohitra hanazava ny hoe efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra mibeba, dia nampahery azy ireo Jesosy rehefa vita ny asa. Mpianatra manao tatitra tsotra ny tenenin'ny mpianatra, nanao hoe tompo na dia ny demonia aza dia manaiky anay noho ny anaranao. Ray ny olona riavako malala dia manadino ny manao tatitra. Betsaka ny irahina fa tsy manao tatitra rehefa avy irahina. Betsaka ny olona tsy zatra manao tatitra, betsaka ny fikambanana tsy manao tatitra. Fa eto riavako malala dia tena aseho amin'ny filazantsaraky ny lioka fa zava-dehibe mihitsy ny tatitra. Miainga avy amin'ny tatitra no ahafahana mampahery anao, miainga avy amin'ny tatitra no ahafahana manova ny fomba fijerinao, miainga avy amin'ny tatitra no ahafahana manampy anao indray aza ahafahana mandroso hatrany. Ary dia tokony ho toetra ny fiangonana zany. Eto moa zany Jesosy dia mandray tatitry ny fiangonana, mandray tatitry ny fiangonana raha oharina amin'reto fitopolampitory filazantsara eto ny fiangonana, dia Jesosy no anaovan'ny fiangonana tatitra voalohany indrindra ny amin'izay vokatry ny asany. Ary ahoana moa zany hoe manao tatitra amin'i Jesosy dia io teny io fisaorana, fankalazana, vavaka. Fa na dia amin'ny lafiny fandrarana tsotra fotsiny zao aza dia tokony ho mahazatra mihitsy riavako malala ho tsika teo ny manao tatitra amin'ny olona izay mampaniraka anao na izay mampanao zavatra anao. Fa izay entina mampahery anao dia ny tenin'i Jesosy manao hoe aza mifaly satria manaiky anareo ny fanahy, fa mifalia satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Jesosy dia nanazava riavako malala tamin'ny tatitra ao taorian'ny tatitra izay nataony reto mpianatra reto, manao hoe eny tokoa, za dia nahita ny Satana latsaka avy tany an-danitra tahaka ny varatra. Satana dia nilatsaka avy tany an-danitra tahaka ny varatra. Kanefa efa nomena anareo ny hery rehetra hoety mandresy ny fahavalo, dia tsy hampaninina anareo zany rehetra zany. Dia aza gaga raha ohatra ka manaiky anareo ny fanahy, satria efa nomena fahefana anareo. Dia aza gaga fa efa nomena an'izany fahefana izany anareo. Dia aza mifaly satria manaiky anareo ny fanahy, fa mifalia fa voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Riavako malala, nahoana no tsy afa-po Jesosy, tsy te hametsaka atsika ho afa-po amin'ny hoe manaiky atsika ny fanahy? Roa ny antony riavako malala. Ny voalohany dia izao, raha toa ka manaiky atsika ny fanahy dia tsy noho isika fa noho Jesosy.
tsy noho ny toetra atsika maha olombelona atsika fa no ny anarany Jesoa. Ary zay natonga andretsim-piainandrety ny teny hoe nohony ny anaranao dia manaiky manaiky ireo fanahy ratsy, manaiky roahana. Raha ohatra ka manaiky atsika ny demony manaraka mibaikotsika hiala hivoaka ho resy dia tsy noho itsika fa noho ny anaran'i Jesoa. De hoy Jesoa manao hoe noho zany de zao tsy tokony ionona am'izay fotsiny anareo satria tsy zavatra avy amintsika akory ny mahatonga ny demoni manaiky atsika fa fanomezana avy amin'Andriamanitra, fahefana avy amin' Jesoa. Fahefana nomena atsika zany, zavatra mandeha ho azy zany ho Jesoa. Zavatra mandeha ho azy zany ka tsy tokony hianona am'izay ianareo. Abdia fotsotro zany, zany hoe zay rehetra irahina satria nomena fahefantsika dia tsy itsika no hitan'ny demoni fa lay fahefana eny amintsika no hitan'ny demoni de zao mandositra izy, manaiky izy. Ny fiangonana nomen'Andriamanitra fahefana androaka ny asan'ny demoni. Ny mpino nomen'Andriamanitra fahefana androaka asan'ny demoni noho zany de zao mandeha ho azy zany ho Jesoa. Zavatra hitany eny amintsika eny ny fahefana, ny taratasy raha zay na azo ilazana azy fanomezam-pahefana, hitany eny amintsika eny mahampino atsika. De zao manaiky atsika izy. Manaiky atsika izy satria fantany fanirahina isika. De hoy Jesoa manao hoe dia mandeha ho azy zany raha manaiky anareo izy. Tsy misy tokony ho apreare atsika zany reavako malala ho Jesoa zany fa zava-dehibe zany fa izao tokony mihoatra lavitra noho zay ny fifalitsika. Fa ny faharoa de zao ny dika le teny hoe aza mifaly satria manaiky anareo ny fanahy de zao aza mifaly am'izay ihany. De zao koa satria fahefana zany no nomena atsika. Aza mifaly zany satria nomena fahefana. Ny izao tontolo zao reavako malala de tena manao zava-dehibe ny antsoina hoe fahefana. Ary mitady fahefana ahatsiaro mihitsy. Efa fitentsika mandrakariva manao hoe ny zavatra mahamendy ny olona ankehitriny mihitsy de ny atao hoe fahefana, ny pouvoir. Iazakazahan'ny olona zany ary manao tetika isan-karazany, fomba fiasa isan-karazany mba hananana fahefana. Jesoa nefa eto manazava amintsika fa ny fahefana de avy aminy. Izy ny loharanony fahefana. Ary zay mahatonga ny tompo miteny hoe aza faly fotsiny satria mahana fahefana. Ny fahefana de zavatra ataontsika hoe iainana eto ambonin'ny tany ihany. Hatreto amin'ny tany ihany ny fetrany antsoina hoe fahefana. Mety mahana fahefana mividy ianao, mety mahana fahefana mibaiko olona ianao, mety mahana fahefana manao vakansy ianao, mety mahana fahefana hitondra an'izao sy n'izao ianao. Reny rehetrany de fahefana zay omen'Andriamanitra atsika. Zay lay fahefana zay na fahafahana mihitsy koa, lay fahafahana zay manjary fahefana. Fahafahana misakafo, fahafahana mividy zavatra, fahefahana mandeha atsiaro, reny rehetrany dia nomen'Andriamanitra atsika. Zavatra fanomezany reny. De aza mifaly am'izay fotsiny. Zany hoe aza mifaly ianao satria mahana fahafahana manao an'izao sy n'izao sy n'izao, na mahana fahafahana manao an'ity sy ity, na mahana fahefana mibaiko eo an'ity sy ry, aza mijanona am'izay fotsiny ihany ho Jesoa. Am'zotra masina de efa nisy olona ny tenenin' Jesoa an'izany hoe any aoriana any aparany any de isy olona hiteny manao hoe zahay efa namoaka demoni tamin'ny anaranao, zahay efa nanao zava-mahagaga tamin'ny anaranao. Zany hoe lay fahefana nomeny antsika de efa any amintsika. Ahafahantsika manao zavatra isan-karazany. Mivoaka mandrakariva ny demoni satria tsy anarantsika ny amoahana ny demoni fa anaran'i Jesoa de mivoaka ny demoni. Men'Andriamanitra fahafahana isika afaka manao an'izao satria tian'Andriamanitra, satria zanany. De hoy Jesoa manao hoe aza mifaly am'izay zavatra anananao eto am'izao tontolo zao zany. Zay fahafahana na fahefana menanao eto am'izao tontolo zao de zao tsy lasa lavitra zany fa eto ambonin'ny tany ihany. Tahaka ilay lehilahy ambaran'ny Luka 3:12 ambadika kely eo. Lay lehilahy amin'ny Luka 3:12, lay lehilahy adala. Lay niteny manao hoe izao nataoko andrava ny trano fitehirizako fahefana zany sady fahafahana.
andrava ny trano fitehirizako ka de anao lehibebe kokoa de amoro ny variko rehetra de sy ny fananako de ilaza amy fanahy ke ry fanahy io manana fananana be voatahiry eo amy taona maro ianao mitsara mihinana misotro mifaly zay le hoe zay lay fahafahana hoe afaka mifaly a satria zao voky tsara mifaliry fanahy fa manana zao projet zao a zay le fahafahana ary afaka manana fahefana hiteny manao hoe ry fanahy io mifalia am'izay ianao mitsara de hoy Jesoa manao hoe ry adala anio alina no laina aminao ny fanahinao de ho anisy zavatra no arinao de afaka malala Jesoa zany any de mitaona atsika tsy hifaly fotsiny ihany am'izay fahafahana na zay fahefana ananatsika na ambony ny fahefa-mividitsika na hobetsaka ny olona hoe tsika na vitsy ny olona hoe tsika zay fahafahana sy fahefana ny menatsika eto am'ty tany ty dia zavatra mandeha ho azy zany ny tompo rary ny ranomenanao zany satria zao ny tompo efa nyteny manao hoe aza manana inona na inona aza manany am'izay hoaninao na zay hosotronao rehefa mandeha mitoro ny filazantsara ianao zay mitoro ny filazantsara velomy ny filazantsara ny mpanompon'Andriamanitra aza manana iza na iza ny kristianina isam-batan'olona ny tokantrano tsirairay avy de zao aza manany am'izay fahafahana omenanao eto ny hanina hoaninao ny hotafianao ny hosotronao zany rehetrany de efa nomenanao zany azon'Andriamanitra menanao zany izay ny dikan'io teny io aza varina amin'ny pouvoir na zay mahamaika an'izao tontolo zao eto am'ty tany fandalovana ity zava-dehibe zany fa aza izay ihany no andrasanao amin'Andriamanitra araky ny tenen'ny Paoly manao hoe zao inge raha eto am'izao tontolo zao ihany no anatenainao an'i Kristy de mahantra noho ny olona rehetra ianao raha eto ihany ianao no any andrasantsika amin'Andriamanitra no heveritsika ho valim-bavaka de ny fahefanana ny fahafahana eto am'ty zao tontolo zao ty ihany raha izay ihany no antony ivavahantsika de maty antoka isika raha mivavaka ho an'ny hanina isan'andro ihany raha mivavaka ho an'ny fahasalamana ihany raha mivavaka ho an'izay fitahina eto ihany marina fa ilainy zany fa zay ho Jesoa efa azo ange zay kado fotsiny zay zavatra efa omen'Andriamanitra efa niteny Jesoa manao hoe omenanao zany ka tsaoro ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany de ampo anao zany fa aza mandefa lavitra am'zany rehetrany fa izao tontolo zao ny fatra-paniry fatratra an'zany fahefana tafahoatra zany afaka malala tsy hoe ratsy ny fahefana zava-dehibe ny fahefana fa ny fahefana avy amin'Andriamanitra ny fahafahana avy amin'Andriamanitra fa izao aza mianina am'izay fotsiny aza atao hoe za tonga kristianina na ny antony ivavahako de hoan'lay fahefana ny menay eto am'ty tany fandalovana ty ihany io fi ty fandraisantsika de maka manao hoe ny politika an'izao tontolo zao ankehitriny de tsy politika mikendy zay ampandrosoana ny fiarahamonina ampandrosoana ny fiarahamonina ny fiainam-pianakaviana ny hoe ahoana ny arahantsika velona misambatra eto am'ty tany teo anatin'ny fandriam-pahalemana tsy zay nefa ny tokony politika fa tsy zay tsony ny atao hoe politika ankehitriny fa fitadiavana fahefana fikatsahana fahefana lasa io ona aloha teny frantsay hoe conquête de pouvoir lasa azakazakahaka fahefana zay foana ny mahamaika de nahoana satria ny fahefana n'Andriamanitra dia mitady fahefana ivelan'izay apetrak'Andriamanitra fa mitady fahefana ary na amin'ny fomba tsy madio aza dia mahamaika ny olona lay fahefana zay rehefa azo lay fahefana dia manjary tsy fahefana hoentina manohy ny asam-pahalian'Andriamanitra mampandroso olona na mampandroso fiarahamonina fa manjary fahefana hoentina mitiny tenana hoentina manompo ny tenana hoentina manompo ny vola hoentina manompo ny tsy fahamarinana indray aza de zay mantoka an' Jesosy miteny hoe tandremy tsara aza tandreminareo tsara fa aza variana amin'ny fiainana eto am'izao tontolo zao ny dikany hoe manaiky anainy fa na dia miariary ny voniny dia tafiana voninahitra de eto am'ty tany fandarovana ty zava-dehibe zany ho Jesoa araray tsika piny de mety ho variana am'zany hoe sitrana ny marary miariary ny voninahitr'Andriamanitra sy ny sisa rehetra am'izay mety ataotsika vita tsara ny asan'ny fiangonana mandroso tsara amin'ny fiainany tsirairay milamina voky sy ny sisa rehetra fa hoy Jesoa manao hoe aza mionona am'izay ihany
zany rehetra zany de fomba fisaina ny jentilisa ny jentilisa de mijanona am'izay fiainana eto tany zay ny fomba fisainany fa ny mpino kosa ho Jesoa aoka ianao hifaly fa voasoratra ny an-danitra ny anaranao zany hoe mifalia satria voasoratra ny an-danitra ny anaranareo tsy zay rehetra ekeniny devoly akory de midika fa voasoratra ny an-danitra ny anarany zay ny dikany misy betsaka no ekeniny devoly rehefa mamoaka devoly rehefa manasitrana misitrana ny marary mivoaka ny devoly fa izao move voasoratra ny an-danitra le anarany io rehefa nytenenin'ny tompo tamin'ny toriteny manao hoe tsy zay manao amiko tompoko akory no hiditra ny fanjakan'Andriamanitra ary de tahaka izany koa rehefa koa malala ay zavatra hafa mihitsy ilay hoe voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainana hitantsika ao amin'ny bokin'ny apokalipsy misy ny bokin'ny fiainana hoy ny bokin'ny apokalipsy toko 7:7 toko 2:7 toko 1:7 misy ny bokin'ny fiainana zany hoe ny tanjona zany rehefa koa malala ny tanjontsika tsy mijanona am'ilay hoe fandroahana demoni mijanona amin'ny hoe fanasitranana mijanona amin'ny hoe fananana fiainana fiadanam-po mahafinaritra eto amin'ity tany ity zava-dehibe omen'Andriamanitra zany fa tsy zay ny tanjontsika tsy zay ihany dingany zany maridrefy hahafantarana ny finoantsika zany raha mivoaka ny demoni maridrefy isorantsika n'Andriamanitra zany misaotranao Andriamanitra fa mivoaka ny demoni maridrefy hamantarantsika ny mahampino antsika ihany zany fa ny tanjony tsirairay ny tena tanjony tsirairay rehefa koa malala amin'ny fiainana manokana io de izao voasoratra ny an-danitra ny anarana ny tanjom-piainany tsirairay zany ny tanjon'ny fiangonana de hoe mitoro ny filazantsara zay mazava ho azy zay asa fa inona ny tanjonao tiany ny tompo takatrao de izao any amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny maso voasoratra ao amin'le bokin'ny fiainana sa tsy io no natonga ny ndray maka hitantsika Mosesy rehefa nyteny ohatra ny amin'ny bokin'ny Exodosy manao hoe vonoy mihitsy tsy ao amin'ny bokinao ny anarako raha ohatra anao ka tsy amelaelo ka ireto vahoaka jiosy reto zanak'Israely reto rehefa koa malala zava-dehibe mihitsy zany ny hoe voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana na voasoratra ny an-danitra ny anarantsika pino mitoro ny filazantsara pino manao ny asan'Andriamanitra pino manompo an'Andriamanitra mitanjona na mibanjina manao hotanjona ny anarany ho voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainana na voasoratra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra misy elanelany be mantsy rehefa koa malala raha ny fampianaran'i Jesoa misy elanelany mihitsy ny hoe vokatra hoe mahita vokatra ny olona anankiray sy ny hoe voasoratra ny fanjakan'Andriamanitra ny anarany ny vokatra ho hita foana misy mamono folo eny telopolo eny misy mahavoaka demoni isan-karazany be de be ny manao an'izany fa izao voasoratra sady tsy ny anarany rehefa koa malala enganenao hanao zava-dehibe ny asa fanompona hanao zava-dehibe ny rezultat ny vokatra fa izao dingana ihany zany azafaly amin'ny rezultat ny vokatra eto amin'ity tany ity hoe mitombo ny fitahipasoavana mitombo ny pino mitombo ny voaka ny demoni milamina ny fiainana mety ho resy koa ny fahantrana aza mionona am'izay fotsiny maridrefy ihany zany dingany zany fa izao mametrafa am'tanina hoe tompo voasoratra ao an-danitra ve ny anarako dia reto misy torohevitra ry havako malala ara-tsoatra masina izay rona telo mba hahatonga anao ho voasoratra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsy hianona fotsiny amin'ilay vokatra ny voalohany indrindra de izao ataovy ampitiavana ny asa na atao ampitiavana lay asa na atao tsy ampitiavana lay asa zany misy vokatra mandrakariva zay mazava nge satria tsy mety ianao ange mety tsy hoe mety mamoaka demoni manasitrana mametra tanana mivavaka mahazo fitahina fa tsy voatery manao zany ampitiavana ndrandray na tsy fa misy vokatra mandrakariva Andriamanitra tsy hanala baraka ny anarany mihitsy fa rehefa roahanao amin'ny anaran'i Jesosy ny devoly de mivoaka ny devoly fa izao move nataonao ampitiavana iny zavatra iny move nataonao tampitiavana isa nataonao tampimenomenomana fa izao
mandeha foana ny devoly mivoakako tsy anaranao namohanana iny fa anaran'i jesosy de mivoaka foana ny devoly satria efa nomenana zany fahefana zany isika ry havako malala fa izao mba hahatonga avany amin'lay mba hahatonga lay avany amin'ny hoe resultat na vokatra ho tonga any amin'ny hoe voasoratra ao amin'ny ana ao amin'ny boky ny fiainana ny anarana de zao fitiavana atao ampitiavana zany lay asa nahitana vokatra atao lay asa mba hisy vokatra satria sain'ny tompo atao fa izao atao lay asa mba atao ampitiavana lay asa mba ho voasoratra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny anarana io ny orana tany Korinto nge ny olona tany Korinto nge be de be ny fanomezam-pahasoavana tany Korinto teniteny tsy fantatra ny olona tany teny am'teny tsy fantatra ny olona tany be de be ny fahagagarana ataon'ny olona tao Korinto fa izao hoy Paoly manao hoe ny olana aminareo de zao tsy ampy fitiavana ianareo ary rehefa tsy ampy fitiavana ianareo raha vakina mitony lioko tony de zao ny vokatra misy fa ny anaranareo tsy voasoratra ny fanjakan'Andriamanitra ry havako malala inona tian'ny tompo atsaitsika miasa isika mba hisy vokatra miasa isika mba hampisy fifaliana mba hampisy ny vavito ambin'ny folo de ny verina tamin'ny fifaliana ny vokatra mampisy fifaliana atsika zay zava-dehibe fa tsy zay ihany ny fifaliana fa aroa de zao miasa ampitiavana ry havana de voasoratra ny fanjakan'Andriamanitra ny anarantsika ny asa tao ampitiavana ny asa misy vokatra fa ny asa tao ampitiavana vokatra misy fitiavana zava-dehibe ry havako malala ny anompotsika amin'ny fitiavana tsy ny anompotsika mpimenomenomana betsaka ny manao betsaka ny mivokatra azy fa zao ndraindray mifanjana ny kristiana ndraindray menomenina amin'Andriamanitra za foana ve Andriamanitra manao an'izao de vizaka Andriamanitra atao za rery atao za ifoana ny olona atao tsy mahafoy akory ny sasany tao manenjika fotsiny ny sasany tao ny voninahitry ny tena ny enje ny ezaka zany ry havako malala aza variny am'zany fa nitanjonao anao nde zao voasoratra amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny anaranao raha miala ety de afaka hiteny aminao ny tompo manao hoe ry mpanompo tsara sady mahatoky midira ny fifalian'ny tomponao satria nahatoky tamy kely ianao de mpanapaka ny be iza ny nahatoky tamy kely ka mpanapaka ny be izay nanao ny asa tamin'ny fitiavana fa ny faharoa ry havako malala ny fanalahidy faharoa tsy hoe miasa mpitiavana ihany fa ny faharoa lehibe koa ry havako malala de ny miasa ao anatin'ny finoana miasa tsy ampahazarana zany miasa tsy ampahazarana fa miasa amin'ny finoana betsaka ry havako malala ny mpanompon'Andriamanitra miasa ampahazarany atao io ka de atao tiga efa netsony de ina moa ny asanao de koneka efa de atao de mitaty rakitra de mivory de na mety be dehibe na mpiandro io na mpandray fanasan'ny tompontsotro mety ho miasa satria ampahazara tsy mametra-panontaniana hoe zao na izao hany ka tsisy zava-baovao mihitsy hany ka tsisy zava-baovao fa zary de routine de ry havako malala ny fanahy masina nge mpitondra zava-baovao ny fanahy masina nge fanahin'ny fiavaozany ny fanahy masina mampisy innovation inareo amin'ny teny frantsay créativité inareo amin'ny teny frantsay ny fanahy masina rehefa tonga ao anatintsika de misy zava-baovao tsy lay zava-baovao ny tanjony fa satria mivoatra ny fiarahamonina mivoatra ny toejavatra ienana isan'andro ary rehefa mivoatra ny toejavatra ienana isan'andro de ny fanahy masina no afaka manamboatra ny fomba fijerintsika afaka hiatrika reny fivoarana reny zay le zava-baovao ny zavatra 30 taona lasa tsy zao tsony ny 10 taona lasa tsy zao tsony ka raha tsy eo ny fanahin'Andriamanitra de manjary tsy afaka manaraka an'izany fivoarany toe-tsaina izany na ny fahatakaratsika ny zoatra masina na ny fampiaratsika ny zoatra masina na ny fiainatsika ny zoatra masina havako malala zava-dehibe ara ny anompontsika amin'ny finoana io no mahatonga antsika miteny manao hoe ny finoana ihany sola fide zany hoe ny finoana ihany ny mahatonga no voasoratra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsy ny resultat ny asa akory hoe nahavoaka de minity 700 zay nahasitrana marary 50 nahazo fitahiana be dehibe nahazo avancement tamin'ny mpiasa-panjaka tamin'ny karama nahazo prime moatra zao tsy izay akory zay resultat
zay mandeha ho azy satria fa efa nomenan'izay fahefana zay ianao fa izao ny andrasana aminao ny fiezarana andrasana taminao nino ve satsy nino teo ampanaovana lay asa nino ve satsy nino fa raha nino ianao de le finoana ny mahatonga hovonjena mahatonga ny anaranao ao amin'ny fanjakan'andriamanitra lavako malala aza miala amin'ny fitiavana an'andriamanitra eo ampanaovana azy aza miala amin'ny fitiavana eo ampanaovana ny azy aza miala amin'ny finoana an' Jesosy tsy ny herin'ny tenanao no avitanao an'io asa io fa ny finoana n' Jesosy zay nandresy ny fahafatesana finoana ny famelan-keloka ary fahatena lavako malala zay tsara marina mpahirezana anao fa voasoratra ao amin'ny anarana ao amin'ny fanjakan'andriamanitra ny anaranao rehefa mahatoky ny fahasoavan'andriamanitra ianao mahatoky ny fahasoavan'andriamanitra ianao ny hotsika manao hoe fanalahida lehibe mihitsy amintsika protestanta ny hoe sola gratia hoe ny fahasoavana rery any zany hoe io fahefana nomenanao io lay fahefana nomenanao ka mahatonga anao mahavoaka devoly lay fahefana nomenanao ka mahatonga anao afaka misakafo tsara afaka fahefana nomenanao ka afaka mandeha manao zay mahafinaritra anao amin'ny fiainana miasa mamelombady amanjanaka mianatra mipetraka eny ambony tabilio miangona mivavaka sy ny sisa rehetra izay fahefana zay de zao tokony ho fantatrao fa fahasoavana ny antony nanomeza io fahefana io anao de tsy noho ny fahatsaranao tsy hoe satria tsara tsy hoe satria nanao ny mety tsy hoe satria nianatra be tsy hoe satria nanarana mahay baiboly tsy hoe satria be dehibe zay mety ho satria eritreretina fa izao satria tokana ihany lay satria ny fahasoavan'andriamanitra nandrakotra anao de nomeny anao zany fahefana zany ny mpanompon'andriamanitra voasoratra ao amin'ny fanjakan'andriamanitra avako malala zao mpanompon'andriamanitra mahatsiaro fa ny fahasoavan'andriamanitra no mahatoy zao azy ary rehefa ny olona ny mahatsiaro ny fahasoavan'andriamanitra de olona feny fifaliana izy ny olona tsy mba mahatsiaro ny fahasoavan'andriamanitra de olona tsy faly ataon'ny olona hoana mory avako malala ny faly raha tsy mahatsiaro ny fahasoavan'andriamanitra izy matoy ny olona mikitakita lava miferinaina kizitimbelona de zao tsy mahatsiaro ny fahasoavan'andriamanitra izy tsy tsapany akory hoe io tombon'andro ny ray andro io de fahasoavan'andriamanitra misy olona nge omaly maty omaly misy olona nge marary omaly fenao androany men'andriamanitra tombon'andro eny mety marary ianao zao mety pitranga koa zany fa raiso ho fahasoavan'andriamanitra ny zavatra rehetra izay ny mahatonga anao mifaly ary zava-dehibe mihitsy ny teny hoe fifaliana eo andiny ny fafito ambin'ny folo ny verina tamin'ny fifaliana ireo fitobolona andiny ny faharoapolo dia hoy Jesosy mifalia ianareo mifalia satria dia andiny ny raika amby roapolo dia ravoravo na ny faly tamin'ny fanamasina Jesosy zava-dehibe ny fifaliana rehavako malala ny fanamasina de mpitondra fifaliana ny olona tsy tsy ampy fifaliana de zao tokony heritreritra izy hoe fanahinana ny ao aminy so dia tsy ampy ny asan'ny fanamasina ao anatiny fa ny olona manana ny fanamasina de olona manana fifaliana tahaka an' Jesosy ravoravo amin'ny fanamasina ny fifaliana rehavako malala de tena fanehoana mihitsy marika hita maso ny ampino antsika ny olona manana fiainam-pifaliana ny fiainana isan'andro fa raha olona mpiferin'aina lava vao mihiratra ny masoandro inandraina toko androany leobe sy dia na manana aretim-panaza ny olona zany na manana olana manokana eo amin'ny fiainana rehavako malala fahasoavana ny mahatonga antsika afaka mifaly dia nomen'andriamanitra fahasoavana ary sika mahatotoy izao de manam-pifaliana ny olona mahatoky ny fahasoavan'andriamanitra rehavako malala no manjary mahay mifaly de mahay misotra an'andriamanitra manome voninahitra an'andriamanitra ny olona mahatoky ny fahasoavan'andriamanitra no voasoratra ao amin'ny fanjakan'andriamanitra afako malala de mampahiry anao aza fa mpanompon'andriamanitra ianao de aza misalasala aza manaiky ampisalasalainy ny devoly manao hoe tsy voasoratra ao amin'ny fanjakan'andriamanitra ny anaranao efa voasoratra ao ny anaranao
satria efa nandray an'ny tompo anao, nino ianao fa izao ry havako malala, mifalia aza, mifalia amin'ny fiainanao isan'andro, de izao manompo amin'ny fitiavana, manompo amin'ny famifinoana, de izao manompo amin'ny fahasoavana. Ivavakasika tompo amin'izao anao zahay noho ny teninao zay manazava aminay fa ny fahasambarana, ny fifaliana ao anay de ny fahatsiarovana fa voasoratra ao amin'ny fanjakanao any an-danitra ny anaranay. Tompo, rehefa voasoratra ao amin'ny fanjakanao ny anaranay de fantatrao zahay, fantatrao ny mahay zahay anay, fantatrao ny miandry anay, fantatrao ny antom-pisianay, de mampahirezanay tompo, atoky ny fitiavanao, ataovy manompo anao amin'ny fitiavana izahay, ataovy manao tanteraka ny fanomponanao amin'ny finoana izahay, ary indrindra ataovy mahatoky ny fahasoavanao ampy anay isan'andro zahay. Jereo ny isan'andronay, jereo zay fanoloran-tenanay Andriamanitra, ampio zahay mba havita ny asa fanompona omenao anay tsiraray avy, hanao zany amin'ny fifaliana, hanao zany amin'ny fitiavana, tsy hifanjana, tsy hanamary-tena, tsy hanilitra izay rehetra mety tokony ataonay amin'ny hafa, fa miandry anay ny fanomponay, fa ny fanomponay anao amin'ny fitiavana mahavoasoratra ny anaranay ao amin'ny fanjakanao. Ataovy fifaliana ao anay ny manana andraikitra zara fanompona aminao, de ataovy mahay manao tatitra, mahay misaotra anao zahay ny amin'izay asa nampanaovinao anay, fa miandry ny tatitra, mitsara ny asanay ianao no hany mandanja ny asanay, na nataonay amin'ny fifaliana zany, na nataonay tamin'ny menomenomana, na nataonay tamin'ny mpinoana, na nataonay tamin'ny mpahazarana, na nataonay tamin'ny fahatokisa-tena, na nataonay tamin'ny fahasoavana, ianao no mitsara anay, de amarino ndray tompo noho ny amin'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Jereo ny tanindrazanay, jereo ny ankonanay tsiraray avy, trotronay ambavaka aminao mandrakariva izy ireny, sy ny asanay andavanandro orakofan'ny fahasoavanao, de mitoery aminay i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen.